Alahady fahefatry ny volana desambra 2016. Arahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy ny météo antsika. Sary avy hatrany ny somary mahazo vahana indray ilay tsiko atsimo ato atsimon'ny nosy ihany. Tazantsika fa mitsoka miakatra mianavaratra izy io ary manakatra hatraty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny rivotra ho an'ny mpanjono aloha dia ny tendrony atsimo ihany no somary mafimafy kely izay rivotra izay fa tokony hitandrina izany ny mpanjono amin'iny faritra atsimon'ny nosy iny. Ny faritra sisa moa ny handrafitra ny toetry ny andro dia volon'andro fahavaratra tanteraka indrindra ny faritra avaratra andrefan'ny nosy iray manontolo. Vinan'ny toetr'andro atolotra ho anao ary somary an'olona tandrifinao na morontsiraky Diana Sofia iny, mahazo morontsiraky Melaky fa ho arahan-kotroka kosa izany orana izany any amin'ny faritr'i Boeny ny maraina dia ny mitorak'izany koa ny morontsiraky ny Sava orana tandrifin'ny rahona. Ny faritra sisa moa dia somary maimaina amin'ny ankapobeany, ny rivotra no mitoetra aty amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Ny toetr'andro ny tolakandro manorana arahan-kotroka ny faritra ny Diana iny, mahazo Analanjirofo, mahazo an'i Sofia iny. Marihina fa somary bebe ny rotsak'orana amin'ireo faritra ireo, izany hoe faritra ny Diana iny somary miitatra kely aty amin'ny Sofia fa ilany atsinanan'i Sofia na ny ilany andrefana ihany koa. Dia mety arahana tafiotra izay na eloavana tafiotra amin'ny ankapobeny. Orana tandrifindraoniny koa no tazantsika aty amin'ny faritr'i Melaka aty, mahazo tonga hatraty Bongolava aty. Ny tapany avaratr'i Menabe dia torak'izany koa ny aty amin'ny ilany andrefan'ny Sava iny. Ny faritra sisa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny mari-panantsika dia somary nidina kely na ny ambany sy ny ambony indrindra vokatr'ilay tioka atsimo amin'ny ankapobeny indrindra aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. 13 hatramin'ny 15 degré celsius ny ambany indrindra, mety mahatratra hatrany amin'ny 12 degré celsius ihany ny faritra ny Antanifotsy Atsira, Antanifotsy Faratsiho iny. Ny faritry ny morontsiraka tazantsika fa 21 hatramin'ny 26 degré celsius, manevokevoka be ny any Mahajanga any. Ny mafana indrindra hitantsika aty amin'ny faritr'i Toliara, 34 degré celsius, ny faritry ny afovoan-tany 26 no mafana indrindra, ary ny morontsiraka sisa dia 27 hatramin'ny 30 degré celsius. Ny toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara, somary maina ny andro amin'ny ankapobeny, ny any Paris, Milan, Johannesburg, Nairobi, masoandro be ary moa ny any Bangkok any. Ny amin'ireo nosy manodidina antsika dia Maurice Seychelles no ahitantsika orana tandrifin-drahona fa i Comores sy La Réunion dia maina amin'ny ankapobeny. Dia hatreto ny fotoana iarahako aminao, mirary anao hahita ny soa sy ny tsara hatrany miaraka amin'ny tvm Malagasy. Veloma tompoko. Veloma.